Sabaka hery magnano mbola tsara antsika jiaby, ialako tsiny, ialako fondro, ialako salio fito am bongo 12 masy, koa misy andra maromaro, herignandra maromaro za tsy teto, olombelogno karaha olombelogno jiaby ny vatategnako ary nisy ny adidy tsy maintsy natao, teo koa moa ny asa aman-draikitra tsy maintsy atao amy maha olombelogno za zegny, mba mety marary karaha anareo jiaby koa za. Ary isaorako ny Zagnahary sy ny razagna nagnampody nagnamia za fahasalamagna ary isaorako anareo vahoaka malagasy jiaby zegny nankahery nirary fahasalamagna taminakahy. Izy tsy aretigny sarotro, tsy aretigny na ialany fahignana fa hoe aretigny nandalo, karaha aretigny jiaby. Ary isaorako eto docteur anakahy, ny professeur mpagnaramaso ny fahasalamagna anakahy, tsy nagnano karaha professeur amintsika à Madagasikara ary tsy nagnano karaha docteur amintsika Madagasikara, mavandy amy marary, magnasitrika aretigny amy vahoaka. Bon, tsy asiako koragna lava igny. Mafana ny toe-draharaha ary mbola mafana koa ny toe-draharaha amintsika Madagasikara. Za teto matetiky nivolagna hoe seize ans tondra nareo, seize ans mpitondragna nareo, 25 ans, bonjour mon frère, merci, merci frère. Ataoko hoe 25 ans fitondragna nareo nagnodikodigny firenena, nabadibadikinareo karaha laboly, navadibadikinareo karaha hena may, hena tono, akoho tono, laoko tono, Madagasikara tsy voaharigninareo, ataoko hoe 25 ans. Fa agnatin'ny 25 ans io, 16 ans taminazy io, zany antoko TGV zany nagnano izy natanjaka, nefa tsisy raha nafoaka. Tsisy raha nafoaka fôtony nino? Agnatin'ny seize ans, vahoaka malagasy tsy nahita nihiratra, vahoaka malagasy tsy nahita zany fandrosoagna zegny, vahoaka malagasy tsy nahita zegny haravoagna fa alahelo lava, ranomaso lava, fahanginagna lava. 16 ans volaniko, 25 ans volaniko, maro ny raha nandalo. Matetiky zay teto ny volagna, indrindrandrindra fa za ataoko aminakahy zokibe, Tsy niany nahaizako ingahy Razozo. Mavozo izy koa izy mivolagna izy tsy mahay za fa za mahay izy. Za mbola mpianatra t'Antananarivo. Toetry ratsy io koa tsy voaovanao au debut io mandrakizay anao ratsy toetra. Tsy le fitaizan'ny ray aman-dreny anao ny ratsy fa le toetry ratsy agnatin'ny kabesonao ny ratsy. Mahavy ny firenena couler, échouer. Maromaro ray aman-dreny nitondra nifandimby teto tamin'ny firenena ta Madagasikara. Zana-bahoaka, zanaka ambany tanàna, zanaka ambany ravinahitra, meme tsy nagnembana nandeha amy la lune fa reo mba niaigny ary mba nahay nandeha avion, nahay nandeha nitsaka, nahay nandeha zegny hoe um. Misy fomba fivolagna zay boka aminay avaratra agny. Za teo niondra milaka ozy izy fa za zio niondra lakoky. Fa atsika zio ata lakoky io teteky tsy tsy voaondragna atsika fôtony tsy azon'ny pesos tsika iondragna lakoky io. Fa maro amy zaza gasy anie, fa maro amy vahoaka malagasy anie tsy mahay zegny vakansy zegny. Fôtony tsy miasa, tsisy vôla midriky, andeha vakansy n'ino moa rô? Nde anareo mivady fo, nareo samby miasa an-tragno, mbola misalasala hoe andeha vakansy sa tsy andeha, parce que io le frais. Ke iarahantsika mitandregny hafatra, vola nataon'ny ray aman-dreny araiky tamin'ny fotoagn'androny, paix à son âme, hoe tsy hahamirapiratra an'i Madagasikara dian'i Rajoelina navy eo fa ndeha hangoron-karena miaraka amin'ireo Mpitraoakana sy ireo forongony mivolagna fa hoe mahavita izy fitondran'ny tgv. Miala tsiny e. Koa nisy antoko politiky farany nontraka, farany tsy nanjary tagnatin'ny 65 ans ta Madagascar, anareo tgv, mandarine, tsy haiko orange, tsy haiko voankizay, anareo voalohany sady farany nontraka. ary namotiky na magnapotiky tsy vitan'ny fiaignam-bahoaka, sosialim-bahoaka jusqu'à Madagascar ny potehin'ny tgv, orange, imara, mapar, salopard, connard. Aleo tandrignesantsika hafatra, volagna, ny ray aman-dreny efa lazako razagna, paix à son âme. Zegny ny atao hoe olo managna kabeso, zegny ny atao hoe olo mandinika amy kabeso fa tsy mandinika amy fitombenagna karaha ataondreo tgv reto, iarahantsika miaraka mitandregny atsika bôko mipody eo. Tongava eto Mazorivo androany dia suite ny zavatra nisy tamin'ilay fananganana gouvernement tamin'ny lasa teo izany. Izay hita fa tsy zavatra ara-dalàna ary nahatonga ny mpanohitra tsy niditra mihitsy. Ka ny androany mandeha koa izay fa toa ohatran'ny mbola ratsiratsy noho ny teo izany zavatra fanaovan'ny Andry azy. Voalohany, teren-dry zareo izany Premier ministre hanao zavatra tsy mety. Ny Premier ministre izany miankina amin'ilay hoe feuille de route, rehefa mamaky an'iny moa izy amin'ilay article 6, ao ny Premier ministre sy ny Andry no miaraka manao ny fametrahana ny membre gouvernement. Ka rehefa vakiny izany ilay article tokoa tsy dia misy mazava loatra ilay rôle. Izay izany mahatonga azy ohatran'ny manaiky tsy fidiny ilay fanetrena ataon'i Andry azy. Ka izany ny atongavany androany hampiseho ireto vahoaka maro be ireto ny fanohanana ny Premier Ministre izay. Mba ho courage izy ary condamnation ny fihetsik'i Andriamatoa Andry Rajoelina izay manararaotra izay fahefana izay maneritery azy. Izay fa ny zavatra misy izany i Andry Rajoelina manao liste. Tsy rôle mihitsy zany amin'ny feuille de route izay lazainao hajaina. Tsy manana droit hanao zany izy. I Andry Rajoelina mifidy olona izay atolotry ny entité rehetra. Tsy anjara mihitsy zany, tsy asa mihitsy zany, tsy ananany ny fahefana na kely aza. Ohatry ny anankiray zao manandafy izay natolotry ny tim teo dia izy indray no mandà hoe tsy ekeny manandafy. Zany tsy droit mihitsy zany ary tsisy prérogative am'zany. Ka ny fanaovan-javatra ohatran'izay tsy ekenay ary izy Noho ny le fatahorana le hanaovana audit amin'ireo ministère izay hanaovana zavatra tena tsy mety, ohatra ny finance, ministre hydro, ministre mine hydrocarbure, avy any aménagement territoire, ny justice, ny intérieur dia Io zany zavatra tokony ahatra tany Addis Abeba, zavatra fa azon'ny ministère sasany, azon'ny ino moa ty mpanohitra sasantsasany, ohatry ny intérieur io zao ahatra tany Addis Abeba fa taty aminay afaka moa zavatra natao dia nijanona teo zany. Reny nalainy daholo. Contre ny avis ny Premier ministre. Izay izany zava-misy ka manohitra an'izany ary ny ankabeazan'ny vahoaka maro be eto dia mangataka mihitsy ny fialan'i Andry ao amin'ny executif fa tsisy ilana azy satria fa mangalatra zavatra ary matahotra hiala eo satria fa mety handositra koa angamba izy na hilefa satria fa ny zavatra rehetra fitoriana napetraka any ihany mbola any iny ary izao audit atao izao amin'ny zavatra rehetra ministère voatery ataon'ny zareo ampihimamba io tsy maintsy ho avy io ka izay zany mahatonga zay toa manohana ny PM ary mi-condamner ny zavatra ataony Andry. Androany zao ry nefa tsisy zavatra ara-dalàna ny zavatra nataony fa izy indray koa zany maka ministère araka fa zany fa tsy hoana zavatra zao amin'ny anaran'izany hoe prérogative présidentielle zany. Tsisy an'izany nefa izy ody ary Andry tsy manana droit hanendry candidat indray ho azy. Izany no tongavana eto zao fany condamnation ny Andry ary fanohanana ny premier ministre mba tsy ho azo ny faneriterena fa izy zao manjary maloto amizao. Ia, manaraka an'izay Andriamatoa Filoha misy amin'izao fotoana izao hetsika izay mandeha ihany koa eny Iavoloha fikasana hametraka an'ireo membre ny gouvernement. Raha tafapetrak'i Andry Rajoelina ve izay gouvernement tiany ho apetraka izay, inona no mety ho hetsika ataon'ny trois mouvances amin'izao fotoana izay? Izao hoe tsy trois mouvances intsony izao fa ny olona maro anatin'ny miaraka amintsika maro. Ohatran'izao misy ny avy any amin'ny faritra be tonga eto. Anisy ireo fikambanana isan-karazany ohatran'ny FITFA zao, ny AORA zao sy ny fikambanana université maro tonga eto zany. Izay olona manohitra etra zavatra tsy mety. Izy mandeha hametraka an'izany fa io tsisy zavatra ara-dalàna ary io tsy azo fankatoavan'ny organisation internationale ary izay tsy hiditra ao. Satria fa anaran'ny olona apetapetaka ny ataony hoe izay tsy hiditra anatin'io. Mbola momoka lava io fa ny zavatra kendren'ny zareo zany dia mahazo fotoana kely zany izy dia mahazo karazana sursis lazain'ny vazaha zany dia herinandro, trois intelo herinandro, un mois, misy satria misy fiantsy fa izy ireo zany trois zany vita fa tsy zavatra vita na ray aza ary vao mainka hanenjika ny gasy. Ka noho ireo matahotra hiala amin'io zany i-gagner du temps lazain'ny vazaha no iketren-doha, lasa ny volana, lasa ny roa volana, zay. Zay sisa atao zao. Fantany zao fa tsy eken'ny ny organisation internationale ny zavatra ataony zany hoe action unilatérale satria izy zao no manao azy unilatérale. Mbola ataony ihany amizay a, bloqué ndray ny situation dia mipetraka ihany izy mipetraka ihany. Zay ny sisa ataony zao. Ka zay zany tsisy miditra amin'io a. Ary ny trois mouvance sy ny sisa koa zany ohatran'ny ry Monja zao mahagaga zay toa tsy tsy fantatra toa mipetaka any anareo sénateur ry Monja koa zao tsy hiditra amin'io. Zay zany vokatra io a. Tsy zavatra ho valiny satria zay zao fa nanao rapport any amin'ny troika sy ny karazany tsy fanjariany zavatra ataony zao. Zay ray aman-dreny maventy teto amin'ny firenena ny volagna io ary fanahay hoe tsisy raha manjary ary tsy ho hisy raha hanjary ny raha handeha ataony Razozo. Miboaka izy io, mibaribary izy io, be tapokandriny sady mahamenatra ny marary. Eritrereto an, ray aman-dreny roe maventy teto amin'ny firenena, samby nagnapetraka avotr'androro. Araiky nivolagna hoe Koa mandroso Madagasikara voaza zandolo. Araiky ny tandringesantsika teo hoe tsy ny hampandroso Madagasikara ny tetiky ny Andry Rajoelina fa raha hafa. 17 taona, midriky 17 taona, nindra nandroso. Ndre trois ans fo izy teo volagniny ray aman-dreny tsisy raha nanjary. Hum. Ke ny any anareo mpiaradia aminazy fa zatra misolelaka, zatra minono parce que anareo managna hoanigny, velogno amin'ny alitra tsy mahevoko, mbola masaky mivolagna hoe fa ah tokony hagnano trois heures mandat izy. Azafady e. Déjà tsendriky Fa navy nambarako teto io constitution 2010 tsy haiko 2011 nataon'i Rajoelina sy ny forongony io tsy legaly. Io constitution tsy legaly donc logique normal Fitondragna ty magnano zegny raha tiany atao. Constitution légal anie mbola mipetraka. Ary tseniko voafafa agny agnivony Nations Unies, mbola constitution napetraka nandesiny tompokolahy Niasy Didier Ratsiraka. Fa koa constitution ny deux mille navian'ny 2002 navian'ny 2009 niany antsika 2025 c'est des constitutions pourries. Constitution zegny tokony misy referendum. Constitution zegny anao tokony mangala hevitry ny vahoaka eny sa tsia. Mbola Ratsiraka volagno, atsika nagnano eny sa tsia. Legaly ary mbola mipetraka amy Nations Unies. Fa koa ny tafaran'izegny illegal. Constitution fitiavan-tegna. Ino zegny constitution ny club 48? Fitiavan-tegna. Hum. Mampalahelo. Mampalahelo. Any ka Mora amindreo magnodikodigny saignan'ny vahoaka. Zay mivolagna, ry vahoaka malagasy, mifohaza antsika. Lera fifohazagna zio. Atsika kazakatakadalen'olo oh, province tsy haiko nino oh, province tsy haiko nino. Non, le seul Ambaranay federalisme, federal, etat federal. Navy nitantara za teto Etats Unis d'Amerique. Misy colline vitsivitsy anie Etats Unis n'Amerique e. Na hoe nisy tendrombohitra vitsivitsy mandrakotra magnodidiny Etats-Unis d'Amerique. Igny avy eny colline na tendrombohitry magnodidiny Etats-Unis igny anie naviandreo nagnano federaly ary igny nandesindreo nagnapetraka le hoe Etats Unis. De napetraka le Etats-Unis 52 Etats, zegny avian'ny drapeau-ndreo 52 étoiles. Ary le colline nisy tamindreo izy igny nazavaiko teto, igny trait rouge igny, 13 izy igny. Atsika Madagasikara anie managna bongo 12. Donc Le bongotsika 12 io colline mandrakotra atsika, miaro atsika. Zegny avianay hoe apitraha etat federal. Tsy mila ankoatran'izay eky. Oh province ceci, oh province cela, non! Apitraha etat federal. Bongo 12 io mandrangotra antsika. Bongo 12 io mahavita miaro antsika ary miaro antsika mandrakizay. Fa tsy niany antsika andeha kadalendro pays démocratie Nefa ireo indrindra no mandiandiady le demokraty. Tsy asiandreo haja an'le demokrasia. Nde ray aman-dreny nanangana nagnapetraka le demokrasia t'Ambohijatovo tsy nasiandreo valeur, tsy nasiandreo hajany. Ino no tiako aviagna? Fitondran'ny tgv tsary na hisy hajany ray aman-dreny. Antognona aminakahy eto, mivolagna aminakahy eto, ambarà za eto, antaky za zokibe eto mitandregny, azôvy olo ray aman-dreny, azôvy olobe mba nanjay najain'ny tgv nitandrignesan'ny tgv vola. Antsika tsy andeha lavitra. Ray aman-dreny mbola managna ny hasiny sy ny voninahitra. Miala tsiny aminao ray aman-dreny manohona agnaranao. Désiré Ramakavelo, un général, ray aman-dreny. Nanagna ny toerany teo amin'ny fitondragna ny fandimby. Impiry izy mamoha anareo, impiry izy mivolagna aminareo raha tsy manjary ataonareo. Ny tandrignesanareo? Écoute le bas de mon dos. Hoe i tandrignesa zegny re azon-damosina fa ny ataonay ihany ny ataonay, ny mangoron-karena, mandafy tanindrazagna, manakalo tanindrazagna, magnondragna harem-pirenena, zegny raha hain'ny tariky Rajoelina sy ny forongony. De anareo hevitro fa atsika handroso. Ameko ohatra vitsivitsy anareo. Zahava fo. Atsika eto mikoragna commune. Atsika tsy mikoragna les six provinces, commune koragnisintsika eto. Misy amitsika zao baka nivola, ah io ke io baka capitale. Non, commune agnarany commune fo. Ndre capitale izy, ndre lateraly izy, ndre nino izy. Koa izy fa commune, commune araiky fo. Anareo mahay ohatry ny budget ny commune Antananarivo? Dix milliards. Dix milliards. Nefa ne anao mandeha amy commune sasany deux milliards cinq cent millions ino amy fiaignana atsika zao vitany commune amy sasany andiasa ndraiky vola deux milliards cinq cent millions ino Ataovanareo kaonty. Tsy question hoe ke izy capitale ke ah ninany atao agnabo. Non, commune commune agnarany. Io tsisy commune capitale wala tsisy commune centrale wala tsisy commune latérale. Non. Koa fa commune commune. Koa fa zegny budget ny jiaby Ataova mira. Fa tsy zegny anie raha misy. Tsy zegny raha misy. Donc mazava ho azy commune sasany tsy afaka androso. Na hoe hiezaka ara ny commune sasany agnano zay mety ny takatra ny tagnandreo andeha io marô. Ndre vola angonindreo agny Avonindreo agny alainareo koa ampanongenareo Antananarivo. Eto tsisy resaka foko fa fitantagnana firenena koragna eto. Déjà deux milliards cinq cent millions io fa tsy ampy. Ny hetra-tragno sy ny vola midriky amy commune bongosinareo koa, videnareo trésorier public amy faty, amy district. Anareo bokoa vola hoe handroso Madagasikara? Mandroso amin'ino? Halatra. Mandroso amin'ino? Varotra tanindrazana. Varotra tanindrazana anie ataon'i Rajoelina sy ny forongony. Varotra tanindrazana. Ataon'ireo deputin sasany zay tany misy tanànan'Alafo, tanànan'i Ravegna, tanànan'Andribatana, tragnom-bahoaka. Varotra tanindrazana zay. De hevitra nareo fa atsika miroso. Za volaniko, Mitodika minisitry ny tourisme za. Mitodika minisitry ny finance Rahasimbelo Popety Fotaka za. Sakiko magnano pariage aminao minisitry ny finance sy minisitry ny tourisme. Mamalia nareo mianadahy, tsy haiko na nareo mirahavavy koa diso raha volaniko. Zehe Ambario be masaky mifanta za mampiditry devise plus que Tananarivo. Nefa zava Ambario be aentany misy izy alafonareo idiranareo koforo. Sako mivolagna zegny niany. Fôtony ino? Za fa teo. Za fa tagnatin'ny fitondragna nifandimby teo, aiko otrino ampidiriny Ambario be, devise fo. Za tsy haiko volagna raha hafa. Mbola devise fo. Ino raha misy Ambario be? Ravenareo tanim-bahoaka, alainareo tanim-bahoaka, ahodikodignareo jerin'ny vahoaka. Azafady, za tsy hagnodikodiny mpiray tanindrazagna aminakahy, ary za tsy avoavidinareo vôla, za tsy mila pesos. Fa za mila vahoaka miaigny karaha ataonareo mampiaigny vady aman-janaka aman-jafy taranaka anareo. Volan'ny tanindrazanay, volanay vahoaka anie ampiadagnanareo fianakavianareo vady aman-janaka taranaka anareo e. Tsy nagnakarena anareo reo koa anareo koa tsy nandeha nidriky teo. Marigny volagna ray aman-dreny teo. Mahavy anao mibody tsy miala eo parce que anao tia hanakarena tsy mahevoko Rajoelina sy ny mpiaradia aminao. Parce que anao tia hanankarena tsy mahevoko Ravatomanga sy ny mpiaradia aminao. Any ka ny vahoaka ataonareo sorona. Alafo société jiaby, vonegna société jiaby, abadoegna amy fianaragna ny vahoaka, ny mpianatra. Anareo bôko mivolagna hoe troisième mandat. Asaivo magnano troisième mandat amy dadilany andolo agny izy. Fa io tsisy mandat troisième ampidiriny zegny. Koa mbola eto fo zay fikambanam-ben'ny fédéralisme. Basy ny nataonareo 25 ans zay, ampy ny nataonareo 16 ans zay. Ambaleo valizy. Dédicace alefako aminareo TGV Mapara, Orange voangisay mandarine baka io hira zegny amy farany. Zehe tsy mila province autonome oh fizakantena party tsy haiko nino fivolagnanareo izy, zehe mila etat federaly. Biby maro tagna izy amizay, lio iarahagna mitondra, tsy lio iarahagna mitondra. Fa tsisy ke folany mitondra, folany mihina, folany zegny hoe non. Vahoaka malagasy. Nazavainay teto, nandesinay teto. Agnisan'ny firenena nahantra eran-tany. Nefa ny manankarena ambany tany Somalie, Mali, Comores, Ethiopie sy ny forongony, aia rozy io? Aia rozy io? Atsika nandeha ia amizay? Atsika nandeha ia amizay? Atsika nambarako teto afa tsy agnatin'ny moins à l'infini fa tsika fa en hors ny moins à l'infini, dehors ny moins à l'infini. fa tsy hita globe, tsy agnatin'ny globe eky Madagasikara noho ny tsy fahaizanareo mitantana, noho ny fangoran-karena ataonareo, noho ny fandafoasana tanàna, fandravana fanagnam-bahoaka, ampidianan'ny vahoaka fanagnam-bahoaka. Potehinareo fian- fianaran-jana zaza madiniky, katita kely, potehinareo sosialim-bahoaka, poisonner-nareo vahoaka. Fa eto anareo aza mihodikodigny, ah empoisonnement, ah tsy empoisonnement, ah intoxication, poisonner-nareo vahoaka e! Empoisonnement nataonareo vahoaka, ary io vava fa nataon'i Rajoelina hoe noho ny fiterahana maro loatra mampahantra ny firenena. Ny tsy fahaizanareo mitantana mampahantra ny firenena. Ny fandavoasanareo harem-pirenena no mampahantra firenena. Misy ministère vitsivitsy ambarako anareo vahoaka, tegna Baikony, fa navy nambarako teto, baikony ty Rajoelina sy Mamy Ravatomanga ty. Izy nambara ray aman-dreny teo. Minisitry ny finance, minisitry ny aménagement territoire, minisitry ny défense, minisitry ny énergie, hydrocarbure, ary éducation sy ny serasera. Reo ministre reo pekondrajoela sy ravatomanga ara-pesosy any ka potiky ny fehin- fiharin'ny malagasy hatramin'ny fihavanana tsy asian'ity fitondragna ty fotony zava raha mandalo izy io. Ino raha mandalo izy io? Anniversaire famonoagna olo. 35 jours après, tsy aigna tsy tahotry ingahy Razozo amy le 24 à 20 heures ary andeha amy tvm ndraiky rnm miaraka am'ireo ministre tompony andraikitry. Aza atao draba vahoaka malagasy zalahy. 35 jours, 36 jours, voilà 37e jour après, anao vao andeha hamory ministre anao. Misy raha mandalo a mahazo arivo, za nambaranareo izy. Za tsy volagna hoe diso, ary za ndraiky tsy volagna marigny, fa tsiotsio koragna anazoko baka amy namagna a mahazo arivo ao, praiminisitra mihitsy nivolagna hoe aza lotovinareo ministère amy gouvernement ny vatategnako, fa raha tsy manjary ataonareo, ataovanareo miaraka amy président. Vavan'ny Zamabela Chris zegny, tsy hay Christian. Diso va za koa diso volagna nataony zegny, fa volagna zegny miboaka ao mahazo arivo ao. Nagnino 35 ou 36 jours après Rajoel anao vao mandeha mikaiky ministre vitsivitsy? Tahia anao tagnatin'ny raha io nanomboko ino maha ray aman-drenim-pirenena anao? Non, izy nandeha nagnano propagande. Propagande koa n'izy ataony io. Baka nareo andeha angal-, hagnano hoe eny, parce que izy mila hagnano référendum. Miala tsiny aminao Rajoelina, ambaleo valizy, miala anao. Fa zay vahoaka tofoko, leo, tsy mila. Nanomboky 2009 anareo mamono olo, mamono olo, mamono olo jusqu'à 2005. Anao boko andeha angataka troisième mandat amin'ny vahoaka hoe ah lany ndraiky mandeha za troisième mandat. Boko firy koa zay andivonenao? Azafady. Union fait la force. Mitsangana atsika vahoaka. Aza kadalendreo amy pesosy. Aza kadalendreo io ha. Za fa ela teto nivolagna aminareo ne. Io raha zarizarain'i Rajoelina sy ny forongony sy Ravatomanga sy ny forongony io poison. Voilà izy aky ozy iny tsy mikoafy. Voilà izy aky. Fa ela nivolagnako zegny teto. Fa ela nagnambarako zegny teto anareo. Poison io raha zarizaraindreo io. Voilà izy aky ozy iny tsy mikoafy. Nin'olo magnano anniversaire zegny mivadiky raha tsara, fa nindreo ndraiky anniversaire mivadiky famonoagna. Reo bôko nino? Fagniliky, mifagniliky. Associer-na reo jiaby amin'ny anniversaire namono olo io. Zava tamy jeux des îles. Atsika jiaby nahita, atsika jiaby naregny raha nandalo tamy jeux des îles. Za tsy hivolagna le famonoagna faty nidriky tamy jeux des îles. Nosy mirahavavy araiky atletendreo nihina tamy tany nampinanagna atleta vahiny, hein, heureusement tsisy naty tamizigny, narary jiaby, tsy haiko Maurice zegny, tsy haiko Seychelles, araikiaraiky amizay. Ke anao zao Rajoel, andilingilingy miaraka amy gouvernement-nao fa hoe ampiantragno 45e conférence internationale ny SADC. Tandrema tsy ao ndeha ataonareo sadika reo vahiny avy eo angala baraka zay malagasy. Mbo ataoko amy publication naka amy volagna anglais. Mba ho hitan'izao tontolo izao hoe anareo ho avy amin'ny sadec e! Andesa rano baka amin'ny pays-nareo, andesa hanigny baka amin'ny pays-nareo, fa aminay ato, hanigninay ato poison. Fitondragnanay mamono vahoaka ary tsy mijery vahoaka rebaka. 35 jours après, anao ndeha moro quelque gouvernement tompon'andraikitra. Razozo, nefa ny tagnatin'ny saobaoba olo maty sanandra maty sanandra roe telo efatra dimy maty sanandra, anao mileba mitety faritra. 32 dons. Zegny naviako nagnano publication, premier responsable amy raha jiaby mandalo fanjakana, deuxième responsable OMC amy faritry ndraiky amy district, et troisième responsable atsika vahoaka, pôtiny nino atsika vahoaka tsy mety misy jery, parce que atsika fa novangoendreo Badri Hitima ndraiky raha zarizarendreo io. Atsika amizay gogo, karaha laoko gogo igny. Or atsika bôko mitaraigny, ah mampalahelo eky e, ah naty folandra koa tsy hay ino raha nahafaty izy. Hay, anareo bôko lerany Rajoely avy, ao lerany Mapar avy, ao lerany tsy haiko ry député ry députin, ry sénateur sy ny forongony avy, eh best antsôrôko jiaby anareo. Hypocrite agnaran'izay. Hypocrite. Ah, naka fambarako. Publieko amin'ny volagna anglais. Amin'ny mur anakah ao hoe les membres de SADC, anareo koa avy aminay eto mitondra hanigny. Rano, petit déjeuner, déjeuner, dîner baka aminareo agny fa aminay eto hanigny aminay eto poison, hanigny aminay eto mamono olo, singa tsy hay agnarany zegny aretigny vaovao aminay eto, singa tsy hay agnarany, aretigny tsy hay agnarany. Handeha havandy boka rozy amle 24 20 heures amy tvm ndraiky rnm fa fombandreo boka mavandy. Handeha hagnadio tegna baka Rajoelina zao. Miala tsy afaka anao Rajoelina anao tompon'andraikitra voalohany. Ny hany ka mora aminao ambaleo valizy. Mialà anao. Eto zay ato agnatin'ny membre ny fikambanamben'ny MRFM Source dia miondrika am-pagnajagna ho an'ny fianakaviagna namoy zanaka, zafy, havagna tamin'iregny fagnapoizigna ara-tsakafo igny. Gaga zany moaly hariva ko nahita Io volaniko aminareo anie, anao ndray hiala bala zama be rakrisy tsy hay Christian, anao fa maloto, anao zao karaha lamba mariazy natao mariazy, hitanao voile-ny magnangy nagnano mariazy niany igny, vita niany mariazy, nifognôsigny, natao agnaty vatra, mbola voantasy fo, anao fa voantasy, bôkô tsy voasasa eau de javel anao zama be rakrisy e. Anao fa maloto, sintona anao mialà madiodio. Ino raha tiako volagnina? Anao anie chef ny gouvernement e. Nagnino voalohany raha io anao tsy nasaky nivolagna reo ministre tompon'andraikitra? En tant que anao chef de gouvernement. Nagnino anao nahita raha jiaby mandalo anao mifody vava? Za mabera Krisy, tsy hay Christian. Fa ny any anao miala bala hoe aa anareo aza mangala baraka za, anareo amy gouvernement, ministre sy ny forongony, fa mindehana andao amy za président, anao agnatiny. Complice anao. Tsy hay Christian. Fa tsy ny any le 24 anareo ndeha hagnano vandivandinareo andeha hoatahoata amy télévision, non. Docteur après la mort. Mitodika amle procureur de Madagascar za le nivolagna hoe azafady tsy azo ambara le singa, miala tsigny aminao procureur, aza atao tsy mahay lalàgna ny vahoaka fa ze hay mahay lalàgna zay mampianatra vahoaka lalàgna. Za nandeha vacance, tampanaovagna vacance tagny, za totrany tratran'ny bacterie, za navy zany za docteur anakahy direct, ino raha nataony? Analyse. Voalohany raha nataony za analyse. Tena mahagaga ary ny volagninay teto aza lah andafy aia loatra manandifasagna analyse ty ke niambigny deux semaines trois semaines ndraiky jusqu'à tsy haiko na firy semaines tampoko navy bakao Analyse tsisy anarana aretigny hoe singa. Huit heures et demi maraindraigny za nalain'ny docteur anakahy nizahavany, nampanaoviny analyse za dix heures moins quart, midi et demi. Za mahazo résultat, mi-signale za montre anakahy eto amin'ny email nakahy résultat ny bactérie nahazo za. Ino le bactérie? Angine blanche. Za gaga. Ah, samboko nahaiko angine blanche zay moa karakory. Le lendemain zany ka iny docteur. Za nambarany, zegny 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 raha nahazo anao io ary zegny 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 le bacterie. Io angine blanche io en generalement Tsy haiko katita kely, tsy haiko madinidiniky, vantobantona, ny tegna mpahazo zo any Europe, meme amintsika agny misy zo fa tsy haiko na hain'ny docteur amintsika agny raha zay na tsy haindreo, ça existe angine blanche, ary zo koa amy tsy haiko madiniky dangereux, mamono koa tara fitahagna, fa rare Nambaran'ny docteur anakahy hoe olobe azony zo. Donc za agnisan'ny nahazo. Angine blanche. Ndao tsika jiaby mizaha am google eo magnazava anareo fa c'est un bacterie. Ary zo koa le amin'ny andron'ny fana be en Europe canicule regny, iny tegna ahitagna angine blanche io. Ary amin'igny faritry Espagne igny tegna ahitagna raha io. Tagny volagniny docteur nakana zao. Itsy docteur andafy mavandy anao procureur e! Tsisy docteur andafy magnasitriky aretigny. Anareo ny zatra magnasitriky maloto ataonareo. Ndre olo fa marary ny appendicite mbola sakinareo amy l'hôpital mivolagna hoe ah mbola mitatsika io. Ha? Ato appendice mbola sitrikinareo tompony marary mbola mitahatsika io hay. Sety sahiragna anareo efa hainareo fa tsy ho azo le zanakan'olo na fianakavian'olo atsika fa nagnano fa akory matao fa zagnahary mahery tsy zagnahary mahery fiasa fa nareo tsy mahay asanareo. Problème anie Madagascar karaha ty ry vahoaka malagasy. Za tsy mivolana le docteur amitsika any tsy mahay raha. Za tsy mivolana le professeur amitsika any tsy mahay raha. Fa reo fa zatra pesosy. Zatra mitety vahoaka. Le docteur et le professeur amitsika agny. Ino amizay raha ataondreo? Tamanendreo tsenky atsika doliprane e, tsy haiko nino ô, an, afaka normal, afaka ny doliprane telo andro efatra andro anie le aretigny. Abôkô anao mipody aminany, ah mbola tsy tsy haman'ny doliprane fô, tsisy ke mba hoe. Ah dokotera ataovy analyse zahe. Non, doliprane, doliprane, ndraiky olo marary sarotro azony doliprane. Raha koa fa tsy hainareo, mivolagna tsy haiko zalahy e, mizava dokotera hafa. Fa tsy zegny, isaka le olo andeha hagnano consultation, 250 mille, 200 mille, nefa ny aretigny tsy afaka. La fièvre, za hivolagna la fièvre eto. Ben oui! Miala zegny, ah misokatra ny fagna-, eh maro fagna-, 16 ans nareo magnanokatra fagnadihadiagna, koa fagnadihadiagna jiaby ny 16 ans nitondranareo zegny biasiny. Ah! Tonga saigna iny mpagnano ratsy. Oh, misokatra ny fagnadihadiagna. Zay boka nataon'ny zalahy raiky igny. I lehiben'ny polisy, tsy haiko n'ino polisy zegny, igny moustache-n'i Hitler igny. Za boka mikaiky izy polisy Hitler igny. Efa mandeha ny fagnadihadiagna, tamin'ireo ndraiky azovy CV mahisy. Hoe efa mandeha ny fagnadihadiagna, efa nagniraka. Rajoelina, mpitondra volagna anao aminafiky io nivolagna fa hoe nirahinao ny ministère ny culture sy ny serasera niaraka amin'ny lehiben'ny polisy tary amin'ny HGRA hoe efa mandeha fagnadihadiana, efa nagniraka ny président république hijery akaiky le zava. Kinino anao tsy ni-déplace? Fa 35 jours, 36 jours après anao andeha hoatahoata amin'ny tvm, on s'en fout. Tsy ahy ny problème Rajoelina. Fa tsy fandraisanao andraikitra ny problème. Ny tsy fahaizanao mitondra miaraka amin'ireto ekipa jolambavy jolambotonao reto no problème. Mamalia zay tsy faly. Za fa ela ny vola mpitondra ty mpitondra assassin. Nanomboka zay nanomboka zay total baka 25 ans reo nio saobaoba teo. Izy volagniny professeur teo igny. Tsy ny ampandroso Wala niakatsara Madagascar dieny reto tgv reto fa niangoron-karena. Baribary izy io. Baribary izy io. Tsara akory arô meve e. Baribary izy io. An. Izy igny koa zoky be na zoky lamindrahoma na zandrilahy Joachim, na zay ato amin'ny RFM Ressources nagnaratsy nanjary igny. Ha! Nalaky arrestation hoe sambora garde à vue. Fa magnino ma zaza tompony anniversaire ty tsy atao garde à vue? Magnino ny reniny tsy atao garde à vue? Reo ne namory olo. Noho ny famoriandreo olo namono olo. Ary nagnino Le ministre ambadiky ny raha io tsy atao garde à vue. Azafady aminao Rajojo. Aza ataonao cinéma ki andeha am tvm, on s'en fout. Ambarà zay vahoaka, ino marigny, direct ambarà, zegny agnaran'ny singa ty. Za magnambara anao procureur de Madagascar, madame magnano izy may lalàgna igny. Lalagna donc ny hainao fa lalàgna tsy hainao. Andafy, meme reo tsy henika agnambara le raha misy, reo tsy maintsy mikaiky araiky Azondreo antoka agnatin'ny la famille le patient le marary. Agnontaniandreo le patient le marary azovy olo mety kahigna amy la famille nao. Ah folany kahindreo le olo koragnesindreo ambarandreo. Fa zay ka zavandesana ah mbola tsy azo ambara oh tsy azo zegny hoe non. Demosionava koa anao procureur de Madagascar fa tsy hainao asanao. Anjaran'le professeur na le docteur andafy eto mikoragna amle olo azon'le patient na azon'le marary antoko hoe zegny raha misy e, zegny raha mipetraka, zegny raha ataontsika andalagna zegny hoe atsika. Point basta. Fa za hevitra amiako anareo tompokavogna ty. Nitambara anareo nitory. Fa nitambatra anareo nitory. Fa zao izy, mitambara anareo ry managna tompokavogna lozindragnahary, ataova autopsie fatin'ny taranaka anareo regny. Azo atao zegny ary agnatin'ny lalàgna magnano autopsie. Za ko tsy hiboaka agnaran'ny singa tognondreo io. Mitambara anareo jiaby na Diego na Majunga na Ambositra na Tatamatave. Mangala olo anareo magnano autopsie. Mbola azonareo atao autopsie avogna anareo rebaka. Ahitantsika tsy hiboaka ny marigny. Autopsie tsisy raha misitriky. Fanjakana koa fagnanitriky. Mitambara anareo manaova requête. Ifaha olo mpagnano autopsie. Araiky fo amindreo rebaka havantsika rahalahintsika anabavintsika reo koa vita autopsie. Sisa jiaby hita. Ataova autopsie. Reo koa fa tsy agnambara le agnarany singa. Vahoaka malagasy. Any sisa hery andrisiantsika roa miaraka mitsangana atsika jiaby. Andresy reto dahalo. Reto le vrai dahalo agnabo latabatra. Ravatomanga sy Rajoela sy ny tgv sy ny afa, AFF reto. Anao boka foagna Aboubakary, anao nefa ela foagna Aboubakary, za tsy mamaly anao. Olo naty regny ma taia, tsy tamin'ny anniversaire? Anziza Aboubakar e! Anao koa fa vao pesos zama, vavanao fodia hoana volan-drô. Olo jiaby mivolagna naty tamin'ny anniversaire, anao zao mbola masaiky mivolagna anzizy. Hoe efa sûr anao fa maty tamin'ny anniversaire? Vraiment anao manafo, tsy agnanaovako anao con. Heureusement anao baka amin'ny Ambario be. Adala tsisy jery olo jiaby mitety anniversaire. Tsy tompony namono fa raha nataony tamin'ny anniversaire namono olo. Donc zegny mazava aminao. Porofo-nino? Porofo-nino ampiasanao anzizy? Ambarazabaka. Ndre ministère fo fa mivolagna hoe fa fanampoizina ara-tsakafo. Anao mbola miampy ny porofo-nino? Ndao zava Dokotera John fa mbola velogno fa anao misy raha voa mijery nga anzizy. Ela za ty hamaly anao fa za tsy namaly anao fa ny any eky za mamaly anao anzizy. Ndao zava Dokotera John ambario be mitahasy jerinao fa anao marary. Tsy question sesiky za ma fa anao magnambany fatin'olo. Haiko aminao anao mangina. Boko za tsy hamaly anao fa anao marary. Anao koa misolelaka minono, minonoa misolelaha. Fa anniversaire namono olo. Tsy vitan'ny anniversaire namono olo, menaka namono olo. Tsy olo baka Diego, Tamatave, Toliara koa nandeha amin'ny anniversaire. Tsy olo baka Ambositra, baka Fianarantsoa nandeha anniversaire. Maty ny hanigny. Intoxication alimentaire nahafaty olo. Mbô idirako resaka jirama baka io. Donc Aziz e, anao koa fa nahazo pesos rango taloha tagny, anao fa nivolagna za, za niambigna anao fo, donc hoana pesos ny adala. Parce que anao tsisy havagna maty baka. Havanao jiaby Zagnahary. Jesus Christ, Mahomet, Allah. Tsisy jery foagna zegny olo jiaby mivolagna hoe fa Tamin'ny anniversaire nahafaty zanakandreo. Non, Aziz e. Anao zalahy karaha manafy mba nandeha l'école zalahy Aziz e. Hum? Anao karaha mba nandeha éco école coréanique. Anao karaha mba nandeha nijoro Aziz e. Zegny edy e! Zay le volaniko aminareo taloha ary hoe mbola misy olo adala foagna fo. Za mangataka amy Dokotera John, biafa cabinet-nao fa mbola adala, mbola maro olo adala amin'ny ambareo be ao mila tahagna. Donc, ipodianako le koragna. Hum. Aza vandesanareo olo. Navandesanareo olo tamy 2009, oh hagnano fanovana, nivonenareo olo tambotsoroatra. Anareo ne namono olo tambotsoroatra fa tsy olo. Navy de isaka dimy taogno anareo magnano raha, Tsy maintsy ama 30 50 zatony olo vonenareo am tgv ty. Mivoleza eky anareo mialà. Basy famonoanareo zay malagasy. Amitsika gasy anie volagna napetraka ny razambentsika tsy hoe irigna fa volagna napetraka ny razambentsika hoe antegna koa fa be raha mba irintegna hoe zanaka mandevigny ray aman-dreny fa ty zalahy 36 zanaka Tsisy araiky nandevigny olobendreo mampalahelo. Za tsy mikap- za tsy mikapokapoko anzizy regninao, anao koa ty volagna magnanaova live amin'ny agnaranao amin'ny fahatokisanao fa za tsy baikoa anzizy e, tsendriky teraka olo mibaiko za na mampikapokapoko za. Aziz Aboubakary donc ahoagna trakanao karaha ataonao magnano caleçon vodinao mamody vavanao donc mahampy anao zay donc mangalà nareo olo magnatôpy sy razagna anareo koa reo fa tsy agnambara Koa reo fagnodikodiny hiaro olondreo ministère ny fahasalamagna tsy haiko professeur zely tsy haiko professeur nino oritana ino akomba nataony igny mangalà olo spécialisé mahavita magnano autopsie araiky amindreo anatin'ny anniversaire io fo ataova autopsie miboaka agnarany aretigny. Miboaka agnarany aretigny. Aboaka io le institut nandifasanareo efa hagnano analyse fa naboakan'ny RFI fa naboakan'izao tontolo izao hoe io institut à Strasbourg io tsy managna fahefagna ary tsy managna raha mikasika analyse momba ny intoxication. Anareo mbola mavandy. Raha tsy raha mahazatra. Raha tsy raha mahazatra. Normaly anareo magnano zegny. Fôtony nino? Fa nahazatra anareo tagnatin'ny 25 ans. Mamono vahoaka malagasy, magnambany vahoaka malagasy, mivarotra tanindrazana, mandrava tanin'olo, mandravagna tragnon'olo. Zegny anao ndivona hoe mamirapiratra Madagasikara. I tsy masaky magnano fasafasa ndraiky za. Ko Aziz Aboubakar io tsy masaky magnano fasafasa ndraiky za. Ambaranareo izy manaova fasafasa izy ndraiky za. I bombardeko izy. Ndre izy tsy masaky magnano live. Izy andeha hagnano fasafasa ndraiky za. Ndre Rajoelina fo. Imfiry za nangatraka Rajoelina agnano fasafasa ndraiky za tsy sakiny. Intsaka ny ziza Boubacar. Ino raha henony iny? Hum. Za tsy mikoragna amin'olo foagna karaha regny. Olo karaha regny anie tavoahangy lasitara. Tsy feno tsara. C'est pas la peine anao andeha andanderiko anao amin'olo karaha regny. Regny boka miragna amindry azovy président tsy haiko nino musulman igny. Flavio. Regny anie kapoaka araiky jiaby ndry Flavio. Ry Fravio, ry Aziza Aboubakary, ry tsy haiko azovy. Moly araiky regny, c'est pas la peine. Aza mandany veriko amindregny. Regny boka le olo tsy mivoatra. Hmm? Ke atsika vahoaka magnanaova karaha koa nangery amy lamaka nefa ny natao basy eky zay. Na ino raha andriambaran'i Rajoela sy ny forongony, na ino fitsanganana atsangan'ingahy Ravatomanga miaraka amin'ny vadiny sy ny valay, ino izy? AFF. Ce sont des assassins. Mpamono olo regny. Azovy, Aziz Aboubacar io, izy io ao Ambario be ao. Ambario be ao koa ny Aziz Aboubacar io. Ambarako anareo vahoaka eto anie zegny. Anareo koa tia za Aziz Aboubacar io izy ao Ambario be ao. Donc Alexis ihany no azovy izy atsika vahoaka volagno. Donc na Rajoelina, tgv, Mapar tsy haiko Ipar tsy haiko connard tsy haiko salopard na AFF ny madamo Ravatomanga sy Ravatomanga sy ny valainy araiky fo raha zegny nino reo zegny club 48 ce sont des mafia anareo kazakadalendreo olo reo. Zava boka raha misy. Atsika jiaby teto nahita Nga bomba kapokan'i Nestlé. Nagnasara izy farany be vava, ah za nitondra tsy haiko zandary za nitondra tsy haiko nino, firy taogno za teo nitantagna zegny hoe nagnino vavanazy io nafodiny Ravatomanga nanangagna milisy. Aia le bomba? Aia ministre ny defense Ravatomanga manangana milisy rebelle. Aia nareo les généraux milaza nareo fa hoe mitia tanindrazana miaro vahoaka sy ny fanagnana Ravatomanga manangana milisy vavanareo jiaby mifody. Best Antsoroko. Agnatin'ny lalàna zay. Rajoelina tsy masaky mivolagna. Ministre ny defa tsy mifody vava. Ravatomanga magnanjay raha tianao atao. Hmm? Nitretre teto. Hena tsy haiko mihondrana katikaty zegny, zay tsy hainy mihondrana katikaty zegny. Izy koa nihondrana katikaty zegny izy karaha tsy haiko ino izy agnatin'ny katikaty igny tsindriririri mivantiky. Hmm? Zahava raha mandalo à Sava ao izy io. Nasaky ny volana, minisitry ny mine, Olivier. Tompon'andraikitry voalohany amy raha mandalo à Sava ao io resaka fasimainty io anao monsieur Olivier, minisitry ny mine. Narignesa-peo anao amin'io, nefa ny vahoaka amy faritry Sava efa maro mitete, efa misy manomboky marary tratra. Miandry ny faty koa nareo. Vao hitsangana. Amy raha ataony Ravatomanga Sava ao io, resaka fatimainty ao io, fasimainty ao io. Azafady e! Azafady e! Tsy arignasam-peo minisitry ny mine. Fôtony ino? Fa voapesaosy. Monsieur Olivier, ferme ta gueule, tiens, pa! Manginy, tsy ho vola. Nefany, bandy kely, zandry kely, mitady vola, andesiny mandeha ampiana, ianarana, andesiny andeha hividy raha ianarana, tambondron'ny fe afakomaly tamin'ny samedi, safira même pas une gramme, gramo araiky, safira même pas un gramme, andisamborin'ny gendarme, nefa ny Ravatomanga mamono vahoaka any Sava, tsy sakinareo samborigny, fôtony azovy Ravatomanga, io ma babanareo sa reninareo? Zandry kely ary ambony rofehy, même pas firy gramme de safira, andeha samborinareo, magnotro ary mampitsangana anareo vahoakan'Ambondrofehy, vahoakan'Agnivorandra, mitsangana anareo, takia zanaka aman-jafinareo, aboaha. Bois de rose jiaby naondrin'i Rajoelina. 73 kilo la volamena tatra ta Sud Afrique. Nahitsy aboaka dossier. Hene jiaby ny raha regny. Rehefa koa fa nareo zegny ray lovy. Fa koa fa zay vahoaka vorondolo. Azo atao karaha zay fiainam-bahoaka. Firy milliards et des milliards volamena naondrana anareo. Firy milliards et des milliards volamena naterinareo Dubaï. Nisy nanambotra anareo. Firy tonnes et des tonnes bois de rose naboakanareo Singapour. Nisy nitatra ta Tanzanie. Aia le fagnadihadiagna nataonao deuxième douane Tamatave. Bois de rose ta ta Tanzanie. Tsy vavanao zao ny fody. Fa tsy haiko manafy ely ary même pas firy gramme ny safira andeha samborinareo. Ataova tampon-doha fisaignana zalahy fa aza atao fitombenagna. Olo misaigna aty fa tsy amin'ny fitombenagna. Mampalahelo. Mampalahelo. Koa zay vahoaka ambany tanàna ambany ravinahitry madiniky magnano raha sambory gadregna. Fanjakana mahatsiaro magnano zay tribunal. Fa koa ndraiky anareo ampilifasiny. Fotony anareo. Anareo boko ndeha vola amin'ny ah le 24 hikoragna amindreo ministère sasasasany tompon'andraikitra. Vavanao fodia. Anao tsy mila tany mandeha amin'ny TVM. Aboko io tsisy olo andeha anao ne. Parce que olo fa kajy vandinao Rajoelina. Kajy olo amin'ny vandinao. Ambaleo valise mialà anao. Resaka sambo AW. Eto za mitodika aminao zandry labdala. Anao ne tompon'ny sambo. Anao nandafo be ny sambonao. Hmm? Sambonao koa vraiment ara-dalàna Abdala Roseline. 24 heures nialan'ny sambonao teo anao fa tokony nahazo nouvelle ny sambonao. Na ino tsy sakinao volagnina, na ino tsy sakinao ambara. Za fa nivolagna teto. Olo Majunga tam port teo nagnambara za sambo io nandeha tsy am lera. Miforcegna niala port parce que nisy raha maloto tagnatin'ny sambo io. Koa rô Moroni alerte fa sambo io nisy raha maloto. Bla! Tsy hita sambo io. Sady tsy an-tety tsy an-drano. Nangigna anao Abdala. Tsy nasaky nivolagna anao. Ke zanakanao koa ty anao ataonao sorogno zalahy. Zanakan'olo agnatin'ny sambo igny ampodiana. Ataova sorogno zanakanao. Anao nivolagna fa zanakanao agnatin'ny sambo igny. Ataova sorogno zanakanao. Fa zanakan'olo agnatin'izy igny ampodiana. Sambo koa dobo abdala zay ka za ataonao adala. Za tsy afak'andro, afa afak'andro bombardenao fa za tsy bombardenao abdala. Atsika samy zanaka am Majunga. Tsary nisy sambo doboka nisy fatin'olo ke faty tsy miefogno. Faty miefogno zandry. Ke sambo iny koa dobo. Tokony niefogno ro tagnatin'ny tsambo iny. Fa zay ka aza kodrabenao. Misy dossier raiky aboakako aminao abdala. Tokony tsaroanao raha ty fa anao zay boka olo magnary jery. Anao mpagnano location quad. Anabaviko. Navy nangala location quad tamin'ny hopitaly. Quad nataonao location tsisy assurance. Nivolagna ro anabaviko aby reo. Ha, karakôry ma location tsisy assurance ty? Oh, anao kaza maro vola madamo a. Anao koa angala location mangala. Ha. Anao mampagnano location quad tsisy assurance hopitaly. Ny any sambonao tsy hitanao mangigny. Anao boko magnano vava be. Samy zanaka Majunga zama. Anao koa fa voa pesosy. Anao fa nangigny fanjava raiky ny tsy nahitanao sambonao, anao tokony nangigny fo. Aboko anao magnano olo jiaby. Tsy haiko Abdallah Rosala, tsy haiko Rosalie, tsy haiko Rosolo. Hum? Tompon'ny sambo AW. Nagnino tsy fanjakagna nitsangana? Atsika anie manana ministère ny transport et maritime. Nagnino tsy ministère ny transport et maritime nitsangana? Fa Ravatomanga nitsangana. Lingilingy. Ary nandeha nangala avion baka Maurice hitady sambo an-dranomasina. Moi. Ino fo dikany avion atao geste isaka 26 juin ny tafi-bahoaka io. Ino fo hélicoptère atao geste isaka 26 juin ny bani Ivato. Atao décoration ny vato. Atao décoration lakory ny bani. Nagnino tsy avion regny nalefa? Fa nandeha nangala sambo Ravatomanga, nangala avion baka Maurice. Izy amizegny avion privé. Porofoy eto fa nisy Olo gasy tagnatin'ny avion io tsisy mauricien reriky tagnatiny tao. Indroe nipody andrano avion ny mauricien re. Est ce que atsika nahita an'iny tagnatin'ny avion izy baka tandrano tagny? Ono atsika jiaby samy mandiniky baka. Ravatomanga moa fanjakana? Sa Ravatomanga minisitry ny transport maritime ke izy milingilingy mitsanga? Aza badoegna le vahoaka e. Aboaha zany. Vahoaka malagasy fa vonena roa antety. Vahoaka malagasy fa vonena roa andranomasina. Vahoaka malagasy fa vonena roa agnabakabaka. Avion hely igny mitondra olo aroe baka Ambaribe andeha Mayotte, azalahy baka Mayotte mandeha Ambaribe koa anao mitiligna anao fa mahita Ambaribe anao mijotso anao avy Anosibe, avion hely igny ndraiky niany tsy hita. Andeha ataonareo karaha sambo Gascar baka i sambo AW. Fotony raha malotonareo tagnatiny tao nadosonareo sambo amizay sitrikinareo le passager jiaby tagnatiny tao nafindranareo tanàna. Aza badoegna zay zalahy. Aza badoenareo zay efa zay tsy bado. Raha tokony ataon'ny fanjakagna. Tokony ataonareo arrestation tompony sambo W tanky tsy miboaka ny marigny. Izy ny voalohany tompon'andraikitry ny sambo. Magnino tsy atao arrestation izy? Magnino tsy atao enquête aria fiadagnana ary izy? Magnino tsy atao garde à vue Abdala? Fôtony olon'i Ravatomanga? Sa hoe olon'i Orange? Ambela tranquillou. Tsy marigny aminakahy zegny. Tsy marigny amin'ny MRFM zegny. Tsisy sambo-doboka tsy ahitagna trace. Ndre laka-dobo fo mbola ahitanao raha miefo. Intsy akeky sambo. Za tsy hagnaboaka dossier-nao maro Abdala. Za tsy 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 afak'andro Christian fodinao vava. Samy zanaka Majunga tsika leroa. Samy zanatany. Fa zaho koa nagnaboaka dossier nao maro eto, mbola dossier raiky izy namboariko anao mikasiky quad igny raha nataonao anabaviko nangala location taminao ta Majunga. Aboa zanakan'olo ampodia fa izy koa zanakanao ataonao takalo fa ignana ataova amy zanakanao fa aza atao amy zanakan'olo. Ampodia zanakan'olo. Magnapitrafy fitoriagna amy fanjakagna mahefa afiad- aria fiadagnana anareo tompon-janaka agnatin'igny sambo WAW igny. Eto koa tsika mizaha hoe ino koa raha andeha ataon'ny fitsaragna sy ny Bac, brigade anti-criminel fiadagna, resaka io sambo io. En espace de même pas un mois, Ataonareo cinéma an-dranomasina ny zana-bahoaka, ataonareo cinéma an-tety ny zana-bahoaka. Andesinareo eo ma Madagasikara aty e. Ambarazeboka, andesinareo eo ma Madagasikara aty. Ataonareo nino Madagasikara aty, zay vahoaka. Fa tsy mila anareo. Hempaka tofoko zay aminareo. Ah, sambo io tsy mitondra valizy zandry. Sambon'i Abdala io tsy mitondra valizy. Io mitondra olo fo. Fotony valizy koa ndesin'ny sambo miefo. Tsao hita. Fa sambo io tsy mitondra valizy. Ha? Asa badoegna zay zalahy. Justement zandry, izy ambarako anao zegny. Ambadiky ny sambo io Mamy Ravatomanga. Fa anao k'aza magnary jery eto Abdala. Zay boka izy nambarako teo zandry. Avion hely baka amin'ny Ambarobe io. Pilote et copilote andeha hody Mayotte, ndraiky niany tsy hita avion io. Introuvable. Kintsaka balabalan'ny sambo be karaha igny. Oh, Abdala. Zay tsy foire. Wala zay tsy foire. Fa anao koa fa mitapy. Ndao mizaha tany andro anao manapegninao fa zay tsy mitapy. Tsisy raha regninao a Madagasikara halignandra matsagna marindraigny hariva koa tsy fatin'olo gadra olo. Za teto fa nivolagna mikasika anareo amy gouvernement. Masakia mivolagna eto hoe azovy aminareo amy gouvernement mandeha mission na mandeha déplacement masaky mitondra vady. Anareo am gouvernement mihitsy voalohany mpandrobaka zana-bahoaka. Normal. Vahoaka amizay magnano raha tsy fatao. Normal. Reo am gouvernement ao, reo mandeha ty mandeha ry. Misy hiran'ny Dio Mahavavy zay mivola, patraka patraka tel lambodia. Reo amy gouvernement ao tsy ny magnangy tsy ny lehilahy reo koa fa nagnano déplacement ah io tsy maintsy misy kotratrandreo agny na atsimo na avaratra na andrefa na antignana io tsy maintsy misy kotratrandreo parce que reo tsy mitondra vady. APMF ny membre Ravatomanga za teto nikoragna za tsy malaigny manafo mamelo-tegna fa za teto nivolagna masakia mivolagna anareo amin'ny APMF amin'ny Ambario be io azovy amindreo zandry mitondra lakôko io managna fascule azovy amindreo zandry mitondra lakôko io managna passeport marin Tsisy managna ro io ary tsisy managna fascule non koa fa mahay midemary rrrr ankifiny manjotso vitesse nefa normal magnano n'importe quoi reo agnivo la coque incroyable la coque lany gasoil lany essence Agnivon-drano, la coque, 45 minutes. Anao tsy lany fagnahy. Firy amy la coque io vita contrôle technique ambaraza eto. APMF ny Ambario be to na volaniko zegny eto. Firy amy la coque ireo miasa Ambario be reo magnefa patanty. Nivolagna za teto, nagnamia hevitry za teto hoe aleo vidin'ny frais mitsaka lafolafo ampidira agnatin'ny vidin'ny frais assurance ny ampitsa. Olo mitsaka amy lakoaky tsisy assurance. Dikan'izegny mamono olo mandeha la guerre zay lakoaky mamono olo io. Tsisy olo hitory amy tribunal. Olo mandeha la guerre baka tsisy olo mitory amy tribunal. Karaha zegny lakoaky ambario be. Karaha nataony Alia Bodo, loup-garou, nampidriky bajaj seto any amin'ny ambario be io. Ny any amizay tsy voafehiny. Mamono olo, mamono olo, mamono olo bajaj. Anao zalahy mandinika Alia Bodo, tanàna hely io, ampidirinao mille et quelques bajaj. Amizay chauffeur bajaj tsisy capacité, tsisy permis. Normal. Parce que akamaroan'ny bajaj mihodigna amin'ny Ambario be eo, mindro amin'ny gouvernement ao tompony. Aleo ambarako ny marigna anareo. Ry gouvernement ao, ry gouverneur, reo maire, ry député aby reo, akamaroan'ny bajaj mihodigna amin'ny Ambario be eo, nindreo. Normal reo s'en fout. Fa zegny baka andeha hagnano formation skipper andeha hamono olo, tsisy koa les généraux jiaby nomeny Rajoelina tsisy masaky mivolagna. Mbo avy karaha ta Rwanda ne io ndraiky RDC, rebelle amizay manjaka, tafi-bahoaka tsisy asany, ravagna basy tafi-bahoaka, ambilà Ravatomanga agnangana anangana rebelle nany, io atsika mianakavy aripany. Miala tsiny zalahy. Troisième responsable ho za tsika vahoaka misy ajery ary mitsangana na zovy anao na zovy anao koa fa mahatsiaro zana-bahoaka taranaka ambany tanàna zanaka ny ambany ravinahitra Atsika jiaby miaraka mitsanga ampitra etat federal. Ino le etat federal? Azaveko amaragnako izy. Parce que amaragnako izy baka eo resaka jirama. Ino le etat federal? Zay tsy nivolagna hoe Etat provinciaux fa zay ny volana hoe etat federal. Etat federal amintsika Madagasikara anie azo atao nomba atsika mangalataka karaha Etats-Unis. Etats-Unis anie ny départ tamizay hoy za taminareo. Io tendrombohitry. 13 collines mandrakotra Etazonia io, io le trait rouge amy drapeau-ndreo, plus le état-ndreo amizay 52. Atsika Madagascar anie afaka magnano zegny, io colline, 12 collines amitsika io, 12 tendrombohitry-tsika io, agnanaovantsika federaly. État-tsika anie azo ataontsika folo e, tsy voatery sisy, azo ataontsika folo état. Au lieu que antsika andeha hagnano oh région ty région ary 23 région tsy haiko 24 région tsy haiko, c'est de gaspillage, région io c'est de gaspillage. Ataova isaka ny faritry misy izy amizay le ministère. Ka raha atao ny ministre ministère ny tourisme, ataovy amin'ny Ambario be. Tourisme amin'ny Ambario be koa ny mahavelogno zay fa noho ny fitiavan-tegnan-dry Ravatomanga sy Rajoelina sy ny OMC aminay ao, mahavy tanànanay maty. Normal, fôtony OMC amin'ny Ambario be tsisy tompon-tany fa vahiny. Normal reo mamono Ambario be. Mavandy reo mivolagna amity Ambario be zegny. Na maire na député na préfet na tsy haiko azovy. Anareo amin'ny OMC Ambario be. Anareo tsisy mitia Ambario be mandilitra zay tompo-tanàna. Matoa raha jiaby tsy fataon-dragnahary regny miboaka baka aminay ao noho ny tsy fahaizanareo. Miala tsiny aminareo monsieur le député la banane e. Raiso ny andraikitrinao. Adidinao zegny maha député anao. Alia bodo alokandrefa io fa tsy tavandregny fa miamagnamagna fo raha ataony. Zava raha nataony nandeha talarigna. Namezan'olo don izy baka la Réunion. Aleoko baraka anao. Alia bodo. Fanomezana namezan'olo izy baka la Réunion ho an'ny malala-tagnana any la Réunion andeha ho any Ambario be. Ino raha nataony? 2 millions 500 nalainy nandeha nivangainy kapoakan'ny Nestlé ronono nizaraigny ampiasan'ny la mairie 127 nefa teo bata karaha le reste ia am-paosinany. Karaha nataony Alia Bodo nampitondrasinay colis baka tany France andeha amy section football 14 ballons matériel filet sy ny forongony andeha amy section football nandeha nanaovany propagande. Miala tsiny aminao Alia Bodo, toetry ratsinao aza atao aminay Ambario be zalahy. Zegny anareo mivolagna amity Ambario be. Za teto zoky be tompotany fa nivolagna. Aleva fepetra mikasiky reto tafia magnapoko feno mameno tanànan'Ambario be tsy nijirenareo. Izy igny niafarany e. Tsy hoe tsy fitiavako olo, olombelogno za ary mitia olombelogno karaha za. Ndre biby fo tarimiko aminakahy eto fa reo tsy midriky an-tragno. Fa za teto ni alerte anareo, nivolagna anareo jusqu'à ministre ny tourisme, jusqu'à ministre ny intérieur, maro vazaha tsy ara-dalàgna amin'ny Ambario be io fa ataovanareo descente. Maro vazaha tsisy visa, tsisy taratasy, tsisy raha misy Ambario be io. Tsy nataon'ny fanjakana, wala tsy nataon'ny OMC. Fôtony nino? Voabe saosy. Vavandreo jiaby manginy. Ino amizay asa ataondreo? Mamafa lalabe, magnadio lalabe. Fa le olo magnaratsy fatao amy tanàna, igny tsy jirendreo. Le vazaha lany daty, lany visa amy tanàna, igny tsy jirendreo. Magnino atsika mandeha amy tanànandreo lany visa atsika ampodindreo. Tsisy visa atsika ampodindreo. Fa magnino reo tsy ampodigny? Ampodiana reo. Rapatrier koa reo mody. Feno vazaha maloto Ambario be. Mivolagna ministre ny intérieur sy ministre ny tourisme za zegny tompon'andraikitry voalohany. Donc mazava ho azy ny tribonaly, ny gendarmerie, ny polisy, ny commissariat voatampigny ndreto vazaha reto. Vola. Na tsy manjary ataon'ny vazaha reto tsy saky gadin parce que vazaha. Za vazaha. Manamboara za boka avy Ambaribe fa za vazaha. Zany ho avy. Nakany efa ambarako raha koa fa volagniny vavako volagniny vavako. Za vazaha. Tsendriky teraka za fa vazaha. Za ho avy Ambariobe. Ary agnentagna vahoakany Ambariobe mitsangana federaly etat federaly takitra. Koa fa tsy apetraka andreo atsika vahoaka agnapetraka etat federaly. Samby olo mitantagna tanànanany. Ministère tokony hipetraka amy place-nany apitrahany place-nany. Fa tsy avangongongonareo Tananarivo ao ministère jiaby. Business, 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 business. Non, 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 non. Aia zalaky, zay hembario be misy aéroport international. Zay mandeha magnano passeport Tananarivo. Oh! Zegny tsy ary nisy ay. Za tsy ary nahita ke olo mipetraka Marseille andeha hagnano passeport à Paris. Na olo mipetraka à Lille andeha hagnano passeport à Paris. Vous êtes dingue ou vous êtes malade? Ça c'est une maladie mentale et physique. Business. Amaragnako izy. Ipodianako le resaka fagnampoizana ara-tsakafo. Ça existe à Madagascar. Ino problème voalohany? Jirama. Fa ela nareo teto nivolagninay resaka jirama io. Aia moa olo tsy mahay resaka jirama ndeha atao ministre ny jirama? Olo tsy mahay resaka jirama andeha atao ministre ny jirama normal business agnatin'izo za teto fa nagnambaranareo vahoaka kiniagna vonegna jirama io fôtony nino Hitanareo io DG Jerosalema io, io DG israelien io, camaradin'olo marigny Rajoelina ao, nandeha natao DG ny Jirama. Atsika jiaby samy magnontany tegna, rangona avy an'io Jerosalema israelien io, mba nagnantatitsy tamintsika vahoaka izy? Mba nasaky nivolagna izy raha hitany agnatin'ny Jirama en tant qu'izy DG? Non, za tsy ary naregny, boko za tsy ary nahita. Même izy tsy mahay volagna vazaha, za mahay volagna anglais. Maro antsika zanaka gasy anie mahay volagna anglais, nagnino izy tsy magnano tatitra amy teny anglais? Non, izy ô. Nde izy tsy haintsika na mandeha miasa na tsy mandeha miasa. Fa ninazy 30 andro fanjava raiky. Atsika amizay magnefa nefa atsika tsy miadana. Normal, vangon'ny intoxication le peuple, maty jirama, tsisy rano. Iombonakevitry, za miombon-kevitry amy zokilahy i, miala tsiny aminao zokiko, manonona agnaranao tsy firegna, miombon-kevitry amy zokilahy Serge. Zafimahovy za. Ny kiniagna vonegna jirama io baka angalandry Ravatomanga sy ny forongony izy. Karaha nataondreo tamy Solima dry amindry Ntsay Christian. Karaha nataondreo tamin'ny chemin de fer ny Madagascar nataondry Ravatomanga izy. Aleo tandrignesantsika Zokilahy Serge Zafimahovy magnazava fandehan'io jirama io. Bakaina le vahoaka satria tsy mahay manoratra sy tsy mahay mamaky teny izy, ny ankabeazan'ireo vahoaka aty Ranobe ireo. Inona moa le fanambakana atao amin'ilay vahoaka hoe ho azo tombotsoa? Tsy haiko mihitsy ireo azo milaza azy manam-pahaizana any Toliara ireo a! Tombotsoa inona moa? Jerevo aloha ny expérience misy amin'izao fotoana izao a, ny zava-misy, ny réalité misy any Fort Dauphin amin'izao fotoana. Jirama a! Aneken'ny vahoaka le privatisation. Zay anie mahatonga an'io fanadalana antsika mianakavy amin'ny resaka jiro io e. Amin'izao fotoana izao tapatapaka lava ny jiro e. Amin'izay ianao manko hoe ah aleo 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 mihitsy ny alefa privatiser-na ny jirama fa tena tsy mamokatra e. Potehana ny jirama tompoko fa tsy hoe tsy mahay mitantana ny mpiasan'ny jirama. Ny karana eto Madagasikara sy ny orinasa frantsay EDF no isan'ny efa miomana amin'ny fandraisana ny Jirama, hoy i Serge Zafimahova. Iza ny olona ndray any jirama ary privatiser? Miala tsiny a, fa tonga dia tononiko mazava ny ahako, ireo karana mpanambola dia mety misy orinasa gasy iray, roa, iray angamba ny farafahabehany, ary izay mahatonga ny EDF ohatra zao mandehandeha aty amintsika io, EDF le ry mody resaka ary amin'ny resaka hydroelectricité ary ny resahana, voly be io izany resahantsika io, fa mino aho fa ny ny intérêt an'ny EDF hiverina mihitsy ao anatin'ny jirama. Ny fahaleovantenan'i Madagasikara mihitsy nefa no voakasika ao anatin'ny fanomezana ny Jirama ho an'ny karana satria mizaka ny zom-pirina frantsay avokoa ireo karana izay efa mifehy ny sehatra ny toekarena rehetra eto Madagasikara amin'izao, hoy i Serge Zafimahova. Efa any amin-dry zareo ny secteur bancaire, ny secteur ny secteur telecom, ny secteur production samihafa efa any am-pelatanan'ny zareo, ny secteur distribution pétrolière, etsetra etsetra etsetra. Fa maninona raha tonga dia amena azy ny lakile an'ny fitondrana dia miala ao izany ny gasy tsy hitondra intsony fa amena azy ny présidence ny république. Any anie ny enjeu an'io e. Amin'izao fotoana izao atao izay haneken'ny gasy hoe karana ny filohan'ny république. Ny enjeu antsika izany izao ny fahaleovantenan'i Madagasikara mihitsiny. Miverina anie zany tsika ao anatina néocolonialisme e! Ataoko ity ireo ireo olona ireo anie nationalité frantsay e! Ireo olona ireo nationalité frantsay. Le enjeu an'i Jirama zany e, mandeha lavitra noho ny resaka jiro sy rano fotsiny. Nanamafy araka izany i Serge Zafimahova fa tsy hitondra tombontsoa ho an'ny Jirama mihitsy ny fanomezana ny fitantanana ny tsy miankina na ny privatisation. Efa mahafantatra an'io toe-javamisy io avokoa na ny ray aman-drenim-piangonana sy ny mpanao politika eto Madagasikara aza fa tsy misy mahasahy miresaka kanefa ho tompon'antoka amin'ny tantara, hoy hatrany i Serge Zafimahova. Zay. Fa ela zay nivolagnanareo teto vahoaka. Hagnano système andafy jirama rô io. Za koa fa nahita fanjakagna ty nandeha nangala Jerosalema israelien io, za fa nivolagna teto, handafy jirama reo hoe karaha nataondreo nandafy Solima, karaha nataondreo nandravagna cheminot ny Madagascar, avy koa izy io amy jirama. Managna manam-pahaizagna malagasy, managna manam-pahaizagna Madagascar. fa tsy mila olo baka ivelany ty tantagna raha tsika. Fa aza badoegna zay. Anareo fa ndeha hagnano black micmac nareo baka amy jirama io. Baka amy ndeha hamono anareo vahoaka. Zegny anie raha misy. Miombon-kevitra amy zoky lahy Serge za. Zafimahovy. Miala tsiny zoky lahy manognona agnarana anao. Zisk'ambiagna nareo ndeha hagnano karaha io? Hoe andeha hangataka troisième mandat nareo io? Na ampy zay folo tsy ampy taogno, na ampy zay 25 taogno nataonareo zay he, basy eky zay, ambaleo valizinareo, mialà nareo, fa zay fa tsy mila anareo eky. Hum. Ke amaramparagnako izy ry havako aby, atopiko volagna amitsika jiaby, ny any sisa ialantsika amy raha tsy manjary ataon'ity fitondrana ty. dia ny hidirantsika amin'ny federalisme. Misokatra varavarana ho antsika jiaby. Ao tsisy fagnavagna olo, ao tsisy fagnavagna foko fa misokatra varavarana. Ke anjarantsika mandinika e, anjarantsika mangala ondraha e, zahava raha mandalo Ambariobe. Karaha ataoko volaniko za fa tsy gaga. Bôkô za fa tsy lany fagnahy amy fitondragna ty. Fôtony raha tsary nisy tagnatin'ny 65 ans manjary misy azon'ity fitondragna ty. Karaha ataon'ny zandrilahy, rahalahy, zokilahy Anzizy Aboubacar, izy mahita normaly. Bravo! Anao tokony magnano karaha ataon'i Flavio. Manangana koa anao association baka Zamala. Aziz Aboubacar. Anao amizay mahazo katikaty, anao bakeo mahazo tany, anao bakeo mahazo villa. Magnano veloma antsika jiaby za amy magnaraka koa.